izay mitondra ny lohateny hoe mitory izay rehetra nandidiko anareo. Nitondra ny fampianarana amintsika moa zany dia pasteur Rabenja raha miaraka avy any amin'ny fiangonana Batista ny Tomasina Anjoma. Dia manasanao pasteur miakatra ety aloha hitondra ny fampianarana amin'izao fotoana izao. Fiva lehibe ho ahy tompoko ny azahoana mitondra indray ny tenin'Andriamanitra anio. Mahita reto namana izay nizara ny teny hatramin'izay ka hatramin'izao dia tolagaga mahita ny as'Andriamanitra. Fa tsy misy mahafantatra izy ireo na iray aza. Afa-tsy ny anankiray efa niaraka teto ihany. Ary raha koa tsy nahafantatra an'izy ireo. Misy mahinao izany hoe Florent zany ohatra mahafantatra, tsy nahafantatra akory. Zany amin'ny internet izy hitao koa ny anankiray mpanao pain quotidien. Tsy mifankahalala an'izany koa tamin'izany koa ny tenako nandray mandeha azy. Fa ny zavatra mahagaga tompoko dia ny zavatra nomanina teto dia samy naka izay texte tiany alainy tsiraray avy hanazavana ireo zavatra izao. Fa mahagaga ilay firaisan'izy rehetrarehetra. Tsy manatsikaritra an'izany ve ianareo? Firaisan'izy rehetrarehetra. Nefa tsy mitovy akory n'inona ny teny nalainy tsiraray avy. Fa nanontaniana fotsiny tsy hoe iza ny ambesa texte ino ampiasainareo. Samy hafa tompoko nalainay. Tsy mifanaraka izahay. Fa zavatra mahagaga raha ihany tokoa ny ten'Andriamanitra. Ka na avia izy ianao na avia izy. Na izy ianao na izy. Ka efa zanak'Andriamanitra. Ka tsy mahana fa tsy ny tenin'Andriamanitra dia hitovy ny herintsika re tompoko. Hifanaraka daholo isaoran'Andriamanitra zany. Zany koa rehefa azo milazana hoe avy dia azontsika tanteraka daholo na izay amin'ny Baiboly. Fa ny apahany mety azontsika kely voalohany ilay fiandohan-javatra. Efa zavatra excellent izay zavatra izay. Efa zavatra tsara izay. Fony ny vazaha hoe l'ennemi du bien c'est quoi? Le mieux. Et quel ennemi du mieux? C'est l'excellence. Inona ny fahavalony atao hoe tsara dia ny tsara koa lavitra. Tsara indrindra mantsena. Dia inona indray mbola zay mbola misy ataoko hoe tsara lavitra indrindrindrindra. Fa piasa amin'ny Baiboly izay tsara lavitra izay. Mampiasa ny teny hoe excellence izy milaza azy. Ka ny zavatr'Andriamanitra dia tsy ataony hoe parfait ny meny antsika. Fa ny meny antsika dia ny excellence. Ny zavatra hoe ny tsara. Ho any amin'ny atao hoe mbola tsara indrindra mbola tadiavina. Ka ilay fahaizantsika zavatra anio tokony hisaorantsika Andriamanitra sahady. Fa anino rapitso? Hitombondray rapitso. Hoy fitsika malagasy hoe amin'ny teny protestanta sombotsombony. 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 Ary sombotsombony mandra-piavin'i Jesosy. Ka ny sombotsombontsika olombelona maninona? Nahazo mofo anankiray nareo androany. Sombony sisa davela teo. Ahoana ny sombony rapitso? Mihamiena. Afaka izy mihamiena. Fa ny Baiboly maninona? Tompo. Qu'on excelle hoy ny vazaha. Mandroso amin'ny tsara isika hatranetrany. Asa kivy ianareo raha tanika mbola tsy hainareo ilay teknika be ny mameny apasterateur rehetrarehetra ireny. Misy teknika be ameny antsika hoe Coca-Cola ozy dia lesony fotsiny la dia ianao Coca mifatatrao dia ozy hoe Coca sainao mieritreritra azy tsy azoko izany tsy maninona aloha fa aleo izay azo anio. Ary zany ny ankizy kely tompoko. Ataovy maheno resakao fotsiny zanakao. Ataovy mihaino fotsiny izy, mihaino fotsiny. Fa mahana sofina mahay mihaino izy dia ny sainy naniny izy io hanamboatra an'io. Aza gaga fa miteny ara-tenena fitsipitenena mazava ny ankizy. Na teny anglisy io, na teny malagasy io. Mana zanaka malagasy. Teraka taty ny namako anankiray no naka azy taty. Matias Radloff. Zay fatany sasany amin'ity amany. Tonga tany izy dia mitondra tatiorina zahako namangy azy. Resaka amin'ilay malagasy ankizy vavy. Manao ny ianao? Tena tenitsino aminy. Efa teny gasy malagasy nomeko azy.
satria tsy naheno inona ntsony izy teny malagasy fa miteny frantsay izy, miteny anglisy izy, miteny allemand, haiko ny anankiroa fa ny anankiratelo tsy haiko dia mifanaraka izay mianaka miankina amin'ny fiainao natovoko ny zavatra rehetrarehetra ka ino tsara ny tenin'Andriamanitra, ino tsara zany tenin'Andriamanitra zany hiasa amintsika iny dia hitanao fa manina izy io mivelatra mahay miteny keo anao hoe le tenin'Andriamanitra mihitsy ny fiteninao ko ka nahaka ny Jaona tsika toko 7 manazava ny atao hoe mitory zay rehetra nandidiko anareo. Mitory tsy zay mivolaza amin'ny baiboly fa mampianara azy aninona hitandrina zay rehetra nandidiko anareo fa tsy diso zany akory raha hoe mitory satria miresaka ny amin'ny fitoriteny-tsika zao amin'izao fotoana zao ao za mitoriteny zany dia inona nytorinao araka ny lazainao zay rehetra nandidiko anareo tsy mihoatra an'izay tsy latsaka an'izay tokony inona zany navoakanao rehefa moka 100 inona zay nomen'Andriamanitra atsika tsy mihoatra tsy latsaka izany ka raha matiditsika ny ao amin'ny Mateo toko 7 dia ny 9 dia hoe mampianara azy aninona hitandrina zay rehetra nandidiko anareo. Io no nangalana io hevitra io dia tsy io nenetiko mazavaina aminareo satria tsy ampy le lazaina anatiny ao fa nalaitsika ninay zany kosa Jaona toko 7 nahoana loatra ny Jaona toko 7 nalaina satria io ny vavaka nataon'izy Jesosy ataontsika hoe prière sacerdotale, vavaka nataon'i Jesosy tamin'ny rainy ale teny ampiasaina eto hoe ray sy zanaka tsy miteniteny foana zao hoe ray sy zanaka izay ao amin'Andriamanitra aloha ahitana an'izany ka raha mijery ny Andriamanitra ray sy zanaka tsika dia aseho foana zay fiteny hoe ny ray ny zanaka, ny ray ny zanaka, ny ray ny naniraka, ny zanaka ny rahana. Zay ihany verimberinao zanaka ray naniraka, zanaka n'inona ny rahana. Dikan'izay misy mission le any amin'ilay zanaka omena azy, iraka omena azy ka raha ny rahany tety ambony tany Jesosy Kristy misy iraka mimenena izy io dia tsy maintsy mijery kely tsika zay afatra zay taiza noho zan'izay ny afatra zany fa eto izy tsy hitatsika zany zavatra any amin'ny andinina fotsiny fa tsy maintsy maka ny Jaona toko 5 tsika vao hitany hoe ahoana azahoan'i Jesosy le zavatra avy any amin'ny rainy ka ny sarita amin'izay aloha dia raha mpampianatra psychopédagogie nareo dia misy mpampianatra sy ny ampianarina sady iso lazaiko tsy mila pédagogue vao mahay an'izany fa ny dika paideo matsy dia hoana ny pédagogue matsy dia mpanompo anankiray mitondra ankizy ho any amin'ny mpampianatra alazaina fa ny lalàna dia manano zay asa zay kay Andriamanitra mana pédagogie dia mampianatra izy zany meny any zanany ho zarainy amin'ny hafa ndraiky io tsy ohatra n'lay andevy zany zay mitondra ny ankizy ho any amin'ny sekoly fotsiny fa mihoatra noho zany ny tena pédagogue zany dia Jesosy Kristy zay tena mena n'le zavatra ny amin'ny rainy amin'ny mahazanaka azy ahatanteraka ny nandrahana azy. Ahodina amin'ny teny tsotra zay dia hoe ny mpampianatra sy ny ampianarina fotsiny ka mahatonga amin'ny baiboly miteny hoe ataovy mpianatra ny mpianatra zay dia ampitan'iny keo amin'ny hafa ho ampianatra an'iny amin'ny hafa tsy resaka hoe lasa élève na mpianatra tsotra fa disciple manao mampiasa mamorona teny ahako manao disciplorat c'est mon terme discipulat fa mahafinaritra ny sofoko le hoe manao disciplorat zany disciplorat zany maninona discipulat honareo manao mpianatra raha mpianatra any tsy milaza fotsiny hoe manao Jesosy miteny azy voalohany hoe raha maharitra amin'ny teniko ianareo dia hoana ho mpianatra tokoa iza ihany natao mpianatra maharitra amin'ilay inona fampianaran'i Jesosy ka tsy nahazo fampianarana fotsiny avy amin'i Jesosy fa naharitra amin'izay raha maharitra amin'izay amin'ny teniko zany ao dia ho mpianatra tokoa dia misy vokany aminao io dia sa inona hitanao ny marina ary marina n'inona anafaka anao tsy ho andevo misy inona zany ao anatin'izay ataontsika hoe fampianarana zay
manova olona le fampianarana ary eo amin'ny saina toko dia manova zavatra mihitsy ny zavatra renesinao rehetrarehetra lazao azy zay renesinao fa olazaiko ny fisainanao sy manatsainanao sy mamanatsainanao rapy foana lefanao rapy foana dia ahoanao fanatsaiko raha zay foana ianao itsanandro manao rapy fisaina ianao e ahoana mampiavaka ny olona intelligent toko ny klasika no enona satria amin'ny klasika dia misy ny atao hoe leitmotiv ao anatin'ny zavatra klasika zay leitmotiv zay a verimberina tsara foana io tsy miala mihitsy araka zay niavantsika teo hoe inona menamena izy iny zavatra menamena iny tsy miala eo iny ary ny perspektiva iny dia iny makamy foana tsy miova maka izy io satria nahoana miainga amin'izay ataontsika hoe misy leitmotiv ny zavatra klasika baka ohatra mahay mandinika azy ianao ao foana iny ary tsy mivery ary rehefa fantatra hoe baka zay andel zay fa grisagrisana nina moa ziny anankiray aizany leitmotiv an'izay nanontany ianareo hoe aizany titre aizany texte aizany tononkaro aizany tononkaro grisagrisa ihany aona ny tena toyny efa ampy e izay ihany izy rehetra zay ny sasany iny ny verimberina fotsiny ihaniny eo deradera jeso deradera jeso deradera jeso dia atao anglisy ray ahoana ny anglisy fanaonareo ahoany amin'ny anglisy ahoana hainareo dia asika anglisy fotsiny izy eo dia maninona zay zao ohatran'le vehivavy ozy nareo hoe dera ho an'Andriamanitra zay tsara zay fa tsy fantatra amin'ny votovatiny tiako ambara aminareo zany dia hoe raha mantatritsika zay tokony ho fantatsika tokoa zaraina amin'ny alina amin'Andriamanitra le avy any amin'i Jesosy dia hoana zay rehetra nandidina vahoana ho ampianarina zany ka ovian'Andriamanitra nandidy aniza mozy ity Jesosy Kristy Jaona toko 5 ny andininy 7 mbola fanokafany zany re olona toko 5 fa aloha atombotsika andimy 7 ary Jesosy namalaka nanao taminy hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa ny zanaka tsy mahazo manao na inona ho azy afa-tsy zay hitany ataon'ny ray fa na inona no ataon'ny ray dia toy zany no ataon'ny zanaka zay tompoko ny fitaizana zanaka ataoviny mety dia ninona ny zanakao zay ny ataony zafo kely dia miaraka amiko dia misy fiantraikany ny ataony ny ataoko vehivavy izy manao an'izao foana fa mipetraka amin'ny salon izy zany dia izy mandalo rehetrrehetra hoe dady io zay tan'ny ankizy no inona no ataony ko sokotsokely foana ny oronalao tovy an'izao indray anina koa ny zanakareo lasa mpanao an'izay ko izy aza maditra amin'ny zanakao anao fa ny ataon'ny ray sy ny reny ihany io ka zay ataon'ny ray no ataon'ny zanaka aona ny fanazavana an'izay ny andininy 20 hoana ny teniny fa ny ray tiany zanaka ka maneho azy ny zavatra rehetra zay ataon'ny tenany ary asa lehibe noho izany no asehony azy mba ho gaga ianareo mihoatra noho n'le mijery fotsiny le zanaka fa maninona le rainy tia azy ny rainy ka hoana aseho any azy akoatra ninona ny mahita ny ohatra ataonao fotsiny le ankizy dia maninona tena aseho azy mifanaovana azy ka hitan'le zanaka zay dia maninona manao koa le zanaka ka asehony tsara mihitsy mizatra tsara vitan'ny ray mihitsy atolona azy hoe ohatrao azagaga manao an'izany ko le zanaka rehefa avy eo zay adalo tsika malagasy maninona toandray satria mampiseho azy ny rainy
dia ny anankiray indray inona ny andininy faraiky am'rapolo fa toy ny ray manangana ny zanaka toy ny ray manangana sy mamelona ny maty dia tahaka izany koa no hamelomany zanaka fa mpiny an'izao teny izao zay tiany efa pédagogie tsara sandray amin'Andriamanitra amin'ny zanany dia hoana voalohany indrindra hoe zay ataon'ny rainy maninona ny rainy maninona manangana amin'ny maty Jesosy kosa maninona manangana amin'ny maty fa efa manivaka kely izy maninona manao zay tiany ataony indray le olona ao izy manao zay tiany ataony Jesosy zay tiany iza ihany no atsangany zay tiany Jesosy efa maleo tena kely izy zany manao azy fa raha azonao tsaina tsara io le zay tiany Jesosy io le tiany iza indra fantatrareo le tian'Andriamanitra ihany dia mifarany inona ny dikany avy eo fa 12 fa ny iray aza tsy mitsara olona fa ny fitsarana rehetra dia nymen'ny zanaka dingana ambony dia ambony amin'izay iza no mpitsaratra amin'izay tsy ny ray nefa tsy meny ny ray intsony zany ho ataony fa meny an'iza meny any zanany dia azony zanany zay zavatray dia izy zany manao azy anazy ny fahefana zay mifahaiza mampianatra tokoa miala avy eo le ankizy dia moana mavita ny nataonao koa izy 100 isan-jato hoy ny tenin'ny Paoly na amin'ny Timoty hoe ianao dia efa naninona nanaraka tsara ny fampianarako ny finoko ny findrehetrarehetra izy eo misy sivy eo tompoko ninona matierana mpanaovina azy nanaovana izy rehetra nataony tsara daholo izy andrehetra zany etreny amin'ny fahoriana azy azony zany ny mpianatra naninona zanaka nanaraka n'ilay mpampianatra dia ny rainy zany ary Jesosy tsy afa-amin'izay ka ny pédagogian'Andriamanitra ndraisantsika amin'izao fotoana izao ao zany fitaizan'Andriamanitra zany ao amin'ny zanany sy nampitainy azy misy famarina avy any aminy meny an'iza meny an'i Jesosy Kristy ka tonga manangana amin'ny maty izy inona zany manangana amin'ny maty zany fitsarana zany ao ny tsarany olona kay satria araky ny lalàna inona ny tambon'ny ota fahafatesana ka raha ny tambon'ny ota inona fahafatesana inona toko mivaolana alony inona tambon'ny ota inona ny tambon'ny ota ny fahafatesana iza zany tsy maintsy maty tsy ianao tsony ny maty fa efa maty ianao fa ody faty sisa meny anao ao zany ody faty zany Jesosy maty teo amin'ny toeranao ka mahatonga anao manana iny ianao fiainana mandrakizay zay no zavatra men'Andriamanitra ny Jesosy ka zay Jesosy manana linina izy zany le avy any amin'ny ray any ka tsy mitondra zavatra avy any amin'ny mihitsy Jesosy na dia ray aza fa vaizana angana avy any amin'ny ray nitondrany izy io ary atao ny tafiditra ka antany aminareo raha 100% men'Andriamanitra ny Jesosy firy 100% indray ny an'i Jesosy averiny amin'Andriamanitra ahoana va vérité de la palisse sady zany ahoana 100 isan-jato koa io nefany no hitantsika ilay fitiavan'Andriamanitra ny zanaka inona ny dikany fitiavana ary zany le mahana ny zava-miafina atao amin'Andriamanitra zay tsy hananan'izy Jesosy ahoana meny an'i Jesosy inona ny antony mba ho ampitainy ndana amin'izay makany Jaona 7:10 ka nasamy teny Jesosy ahoana vitako ny asako inona ary ny asa nampanaoviny n'Andriamanitra ny Jesosy nitondra n'izany teny zany men'Andriamanitra azy aloha zany mba ahoana mba ho mpiteny amin'iza ho amin'iza ndavaka itsika amin'izay ary ny Jaona 7:10 eo amin'ny andininy voalohany rehefa nilazain'i Jesosy zany teny zany dia nanandratra ny masony ho amin'ny lanitra izy ka nanao hoe ray eo tonga ny fotoana mankalazany zanakao mba ankalazany zanakanao araka ny nanomezanao azy fahefana amin'ny nofo rehetra mba hanome fiainana mandrakizay ho an'izay rehetra nomenao ahy inona ny tiany ambara eo tsotra eo tsy sarotra koa no filazana eo fa zay eo voalohany indrindra mankalaza tahaka ny nankalazako anao satria nahoana eto manao vavaka Jesosy ka ny zavatra voalohany ataony vavaka ataony dia naninona vavaka tatitra manao raporo satria vitany azy ny asany dia nao iny izy amin'izao fotoana izao anao raporo anao tatitra inona ny tatitra vitako ny asako ka zao tompoko hoana vitana azy za zao mba hankalazao amin'izay
satria zany vitako nesiko ankalaza ao am'izay a fihinadikany hoe mankalaza célébrer les vertus zay ny hoe glorifier ary miglorifier zany milaza ny atsaran'le olona amin'ny teny malagasy milaza ny atsarany milaza ny atsaran'Andriamanitra Jesosy Kristy fa ozy hoe mbalazao kosa ny atsarako amin'izao fotoana zao mais ao le noty satria nahoana vitako ny asako mba azoko maninona anao reo aveo ankalazako anao ndraiky koa amin'inona rehefa avy eo satria manjary iza mahazo dera tompoko rehefa nahazo 20% nareo 20% nareo le mpampianatra ankalazan'Andriamanitra ho vita ka ho tantarainy zany navitany izy io aminao raport izy am'izao zao avy nanaovako azy a niaraka navanao tamiko izy iny ho tantarayko aminao kosa ny zavatra any tohatra ny cinéma zany film zany ritsetsy zany sa ohatra mijery film tsika mijery zany hoe iny ny an'Andriamanitra vita tindray ny zanaka manao an'izao men'Andriamanitra azy io anjaran'ny zanaka indray manao an'iny ho amin'iza rehefa avy eo ina ataon'i Jesosy Kristy zany eo na ny teny hitantsika hoe ny ray ozy izy dia ray manino zao am'izao fotoana zao ankalaza azy satria nahoana nanome azy inona izy fahefana puissance force autorité mahafinaritra toko teny atsika malagasy efa atao vazaha izy tsy haitsika izy efa atao malagasy fa sina vazaha kely izy dia mety ohatra za tany Québec dia gaga miresaka amiko le olona montagne flat ozy izy inona zany montagne flat inona zany tu peux l'expliquer mon teny frantsay taille teny anglisy frantsay flat inona anglisy crevé zay menareo am'izany fa malagasy zany bien be le izy le olona c'est très joli a izay tsika ary aminahy ohatr'izay ihany ka inona moa no tiako izany am'izany hoe azonao tsaina tsara fa hoe milaza ny zanaty hoe milaza ny atsaran'Andriamanitra Jesosy Kristy lazana ny atsarany glorifier milaza ny atsarany célébrer ses vertus milaza ny atsarany exalter c'est ton terme non exalter milaza ny atsaran'Andriamanitra Jesosy manao satria efa hitany le atsara avy any amin'ray dia izy mitondra an'izany amin'izao fotoana izao dia nankalaza ao ny zany mankalaza amin'ny nofo rehetra miantefany amin'izy universel izy ho an'ny rehetrarehetra ho an'ny rehetra dia izao tontolo izao itompoko misy ho any amin'izy any amin'izao tontolo izao fa inona ozy na zay neto hoe mankazan'Andriamanitra hanome azy inona fahefanan'inona hanome azy fiainana mandrakizay iza mavita an'izany Andriamanitra nefa Jesosy maninona mavita mame an'izany ame inona ho ny tompoko fiainana mandrakizay mahana iny izy ianao zany mahana pouvoir reo olona mahana fahefana izy donc il y avait eu le passage de pouvoir passation de pouvoir délégation de pouvoir zany ampitaina le inona le fahefana avy any amin'Andriamanitra fahefan'Andriamanitra io no ampitaina amin'izy amin'ny Jesosy Kristy ka tonga amin'ny Jesosy Kristy inona ny ataontsika hoe lay fahefana zany men'Andriamanitra azy io fahefana n'inona anangana ny maty zay ny hita tany toko fadimy no mena inona izy fitsarana ka ny fitsarana tokony antsika ho tsaina linona le anameloka foana ny anameloka foana fa ny fitsarana koa maninona mbana marina ny eloka be indrindrindra toko dia manindry famarinana roa aray amin'ny natin'ny famarinana roa na zany avantsika hoe hérésie rehefa mivoana ny zavatra ataontsika fa nabarako aminy koa tena hérésie tompoko raha ny ray ihany tsindrinao amin'ny zavatra anakolomen'Andriamanitra milaza ianao fa Andriamanitra Jesosy Kristy amen fa tsy olona izy hérésie zay izy roa miaraka ary resaka binaire zay amin'ny teny frantsay hevitra roa zay ao amin'ny baiboly na amin'ny baiboly raha dia binaire zay mahatonga amin'ny tena hoe jery amin'ny baiboly a toetra ny fisainana hébraïsika tokony na ny grika raha anaovana azy misy zavatra mirazotra foana parallèle roa hatramin'ny voalohany
na misy olombelona izy inona rono nataony lasovavy ary ro tsy mitovy akory fa mifanipaka tsy mifanipaka fa tsy mitovy ifameno ary zay ny men'Andriamanitra atsika azany ray ihany tsindronao raha mandinika soratra masina hoe le lafiny ataontsika hoe negativa ihany io azagaga ambany lalana foana ianao amin'ny fotoana io ny ambany fahasoavana koa dia hoe ambany ataonao antinomisme foana ianao ny hoe tsy izany amin'ny tompo leo koa amin'ny tompo sambatra foana ianao efa manota amin'ny fotoana io sambatra maninona asa contemporain ozy manjareo azany hoe antoetsaina contemporain amin'ny ankehitriny ils sont contemporains zatra mipoka sy manao raisonne dia alleluia be loha fotsiny amin'ny fotoana io dia hoe tena mahay nefa nahazo information be lehibe fotsiny izy dia mahay famboarin'Andriamanitra ny saintsika ahoana voavolavola tsara ny saintsika mbola nifandray tamin'ny ampianako tamin'ny voalohany zany resako aminareo zany ny tenin'Andriamanitra ko mambolavola ny saintsika ka tsy miteniteny foana tsika fa miteny zavatra mazava ary zany lazaiko taminareo hoe anti intellectualisme mais suis pour l'intellectualité ary zay ny tenin'Andriamanitra tsy zany efa zay fa ny tenin'Andriamanitra mibaiko any amin'izay fa za anisany intellectualiste be taloha seho manam-pahaizana be tena hitako zany hoe fieboebona zany tompoko alay voatsaina fotsiny aneoko an'izany maka terme zéro là mpanao azy taonao Jean maka terme anankiray fotsiny any amin'ny dictionnaire zay zay tsy fampiasan'ny olona rehetrarehetra dia atao tsara iny teny iny dia mpisakafoana zay manao fiteny manao ano amboarina le teny mahafinaritra be dehibe dia oziny hoe wa zany efa vao teo ny nianatra azy dia miseo maninona bontsibontsina re olona satria tsisy ninona ianao ny dikan'io raisonne fotsiny ianao na koa maninona be loatra ny lohanao doy aminao hoe la tête vide raisonne la tête pleine remplie ahoana na pleine enfle mais la tête bien faite raisonne ny saina tsisy ninona tompoko manenoneno fotsiny tsika ohatra ny daba inona vita zay beloatra kosa mampieboebo fotsiny zany ny baiboly min'izany la connaissance enfle ny fahalalana mampieboebo fa rehefa voazaoka tsara ny tenin'Andriamanitra ka zao zay ny antony ity tsy maintsy mianatra ma baiboly tsika mba tsy ny atsika ny apopoka zay amin'ny eo feo fa ny Andriamanitra ka tsy rehire mihitsy ianao raha mba nomen'Andriamanitra tsy nananao taloha zava-miafina eny meny anao tokony faly ianao amin'izao fa aza mirehare fa faly satria anovanao ny tenin'Andriamanitra iny zay tovoko ilay izy dia inona ny dingana nitrangana avy eo anome azy inona ozy fiaina mandrakizay ho an'izay rehetra nomenao ho an'izy io tsy ho an'ny fiangoana aloha ny zao tontolo zao aloha fa ho an'izy ho an'ilay mpianatra ny apôstôly zay nomen'Andriamanitra azy ireo zay zany le passation de pouvoir miala avy any amin'iza miala avy any amin'ny ray makany amin'ny zanaka ary zanaka makaiza amin'izay kosa amin'ny apôstôly dia anytany aminareo le pouvoir ohatry zao ve rehefa makany amin'ny Jesosy makany amin'ny mpianatra lasa 80% izy avy avy eo sa 100% ihany 100% ihany satria zato isany avy any amin'Andriamanitra no entin'iza Jesosy dia zato isany makaiza koa makany amin'ny mpianatra koa zay mahatonga ny zato ety mpianatra maninona tena azo antoko fa tena tenin'iza koa tenin'Andriamanitra satria zato isan-jato ny mena azy io zato isan-jato voarainy zareo ary ampitainy koa rehefa avy eo ho zato isan-jato koa dia zay ny hevitra voalohany vohitantsika eo fa inona moa ty atao hoe fiaina mandrakizay ty fiaina mandrakizay zo inona ny dikany eo amin'ny andininy fahafiry zany moa zao andininy faharoa ihany tsika sy fahatelo ny fiaina mandrakizay dia ahoana dia ny mahafantatra anao Andriamanitra tokana sy sady marina ny fiaina mandrakizay miankina amin'ny fahalalana re tompoko mahafantatra ianao ohatrany tsy azo atsaina zany hoe mahafantatra dia mahazo fiaina mandrakizay fa zay ny lazainy aloha aza ovana fa zay le izy aza hodina hoe zao ny tinizy io ambara fa zay io lazainy io ny atao hoe mana fiaina mandrakizay dia ahoana mahafantatra ianao dikan'izany ny fanavotana toko dia avy amin'ny fanambarana zay ataontsika hoe milaza inona fahalalana
manao prédication cognitive tsika manao tsilalao-teny zany amin'ny fahalalana ny toroteninao dia miankina amin'ny fahalalana zavatra dia hoe afantatra inona nefa no fantatrao olona personne no hitanao dia iza Andriamanitra tokana io le Andriamanitra naniraka aniza any Jesosy Kristy dia izy indray mifaharoa dia mahafantatra aniza Jesosy zay nahoana zay ny rahany ao zany tsy maintsy fantatrao le naniraka sy lay ny rahany azagaga miverimberina amin'ny filazantsara ny jaona zay ny rahany ray zay ny rahany ray ny ray ny naniraka dia ahoana anome inona fiainana manak'izay satria mahana iny izy mahavita an'izay mahana fahefana izy ka rehefa mijanatra izy dia misy mazimazimy fahitantsika azy mahay maninona fotsiny olona avy dia miteny fotsiny alleloia dia mahazo fiainana manak'izay dia to cinéma izy zany to film izy zany moa filazantsika azy fa cinéma sy film akory zany fa tena rehefa miteny le olona ka fantatrao dia mitondra soa aminao ny teny iny misy asanao ny tenin'Andriamanitra hoana ny filazana azy indray mahafantatra anao Andriamanitra tokana sy marina tsy maintsy tokana le Andriamanitra fatanao ary izy ny tena marina fa ny ankoatran'izay dia lainga avokoa zay le Andriamanitra maniraka ka omeny zany zany ten'Andriamanitra ny izy any amin'izany aloha ka ny zany rehefa maka izy io tsy mahazo atao hoe ny apahany any no entiny fa izy manontolo mihitsy omeny an'iza ny mpianandray rehefa avy eo ka izy anao nitondra izy io lainy ny raha no hitondra an'izany indray zay tompoko no hatreo aloha zany dia efa mahazo lesona be dehibe tsika hatreo dia raha mijanona teo hoe zay le sombitsombony aloha zany ka tsy ajanoko aloha nytoriteny fa mbola manam-potoana azona manohy azy andiny ny fefatra sy mivavalo arindreo vakitsika hojerentsika andiny ny fefatra ka hatramin'ny andiny favalo zaho efa nankalazanao tety ambonin'ny tany vitako ny asa nomenao ay ataoko ary ankehitriny raha eo mankalaza ay amin'ny tenanao dia amin'ny voninahitra niarahako nanana taminao fony tsy mbola ary izao tontolo izao nasehoko tamin'ny olona izay nomeko anao nomenao ay afy tamin'izao tontolo izao ny anarako anao reny ka nomenao ay ary notandremako ny teninao fantany ankehitriny fa afy taminao izay rehetra efa nomenao ay hatramin'ny andiny fahafiry moa zany favalo fa ny iray izay nomenao ah dia nomeko azy koa zay teniny efa zay nomenao ah dia nomeko azy kosa ary nosaisiny ka fantany marina tokoa fa avy taminao aho ary nino izy ka ianao nino izy fa ianao no naniraka misaotra Andriamanitra fa mamamaky teny azy o tsy manao akilalao akory nolazan'izany fa tena marina zany lazaiko zany fa 5 taona zay tsy namaky teny tsy vazovazy zany no tsy fahasalamana fa mamaky teny azy ohatra tsatsy zany mba te hafa re olo mamaky teny fa tsy navita namaky teny mihitsy ina nefa nolazainy amintsika eo mazava ny teniny hoe nankalaza zaho dia nankalazanao ny andininy fahefatra tsy zany na zany zaho efa nankalazanao dia ho nantoyny tety ambonin'ny tany misaotra ndray pasteur miara-masaka azy mahatongo samy teny izy ahoana zay to mafimafike pasteur nirina zay vitako niny ny asa nampanaovinao ahy manao rapport tompoko vita tompoko ny asa vita ny asako zay nanondrahanao ahy ianao no naniraka ka ahoana ny teniny ary izao noana zay ny andimy fahefatra hoe zaho efa nanina nankalaza zay le asa vita efa nanina izy nankalaza azy zavatra vita zay fankalazan'izay efa nankalaza vitako le asako inona ny dika mankalaza raha fantatrareo milaza ny hatsarana zay glorifié ka
ny gloara na ny voninahitra dia famasinana miariary fa ny famasinana dia voninahitra miafina. Hainao aloha tsy lalao teny zay ny voninahitra dia famasina maninona miariary. Fa kosa ny ataontsika hoe ny famasinana dia inona voninahitra miafina. Ka nasehon'Andriamanitra tokony voninahiny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy na sary ilazantsika hoe le fahazavana manambarany amin'inona ny amin'ny masoandro. Zay no meny atika. Iny anjaran'i Jesosy zany ny mankalaza n'Andriamanitra, milaza n'inona ny atsarany. Ka ny fahamasin'Andriamanitra no aseny amin'ny alalan'inona amin'ny fankalazana azy ny atsarany. Fa raha ny hamasin'Andriamanitra no entiny eo maty tsika olombelona rehetrarehetra. Fa tsy ny netiny fa inona ny voninahiny. Mitondra voninahitra Jesosy Kristy ety ambony tany. Ho hitantsika izany voninahitra menetsika zany, le voninahitra men'Andriamanitra hoentiny ety ambony tany. Zay ny hevitra voalohany, mankalaza anao, fankalazana azy. Indiny fahenina, niny hevitra faharoa? Nasehoko azy ny anaranao. Inona ny dika zany hoe milaza ny atsaran'Andriamanitra? Mampiseho n'inona ny anarany. Ka ny anarana toko dia misy dikany amin'ny jiosy, amintsika malagasy koa. Nahoana nareo maka anarana hoe Rapanarivo, ny anaran'ny zanakareo, raha miliardera. Efa misy moa zany sa mbola tsy misy? Mbola ho avy rehefa kelikely, raha miliardera. Satria ny tianao ny zanakao mba haninona ho mpanan-karena. Dia mihevitra fa rehefa ampiasainy iny teny iny dia ninona lasa mpanan-karena tokoa ireo. Misy finoana ambadika izay. Fa ny jiosy io dia manao an'izay zavatra hoe ny anarana tena misy dikany ary tsy miteniteny foana ny anarana, aza lalaovina tokony anaran'olona. Ny frantsay dia sarotiny indrindra rehefa kitihinana izy ninona. Est-ce que j'ai raison? Ny anarany. Vous avez raison? Tsy azo kitikitihina ny anarany, fa milaza mombandra olona io sy ninona nataony. Hotsika malagasy hoe ataoko mahalala ny anarako iny, ataoko mahalala ny anarako. Ahoana zay? Il va me connaître, il va me connaître. We have to know me, we have to know me. Fantatrao ka. Rehefa hoe koizany hoe fantatrao amizay efa nasiana tontolo zay ny orony zay ny dikany. Fantatrao zao. Ny anarana fantatrao hoe raha miaraka, fa ambadiky ny raha miaraka nahazo tontolo ianao. Zay ohatra. Na fantatrao ianao. Ny ataon'ilay olona milaza n'inona ny amin'ny anarana. Ka ny amin'ny Andriamanitra dia ny aminy aloha ny tokony ho fantatrao. Izy io Andriamanitra io sy n'inona ny ataony aminao. Zay ataony aminao zay no tokony ho fantatrao. Ary zay ny tokony ho fantarina. Fisy zany tsy mahafantatra arira tsy mba zafy atsakany tanany. Izy nareo tsy mahalala Johnny Hallyday. You know Johnny Hallyday in English? Do you know that? I have no idea. Yeah. Let's call it The King. You know The King? Oh, Elvis Presley. You know him? But you don't know him. But you know him. Tsika mahafantatra azy tokoa. Raha rehetra mazafy, fa mbola tsy mahafantatra azy tsika. Ny anarana fotsiny fantatsika. Fa mivadiny no afaka laza hoe fantatro izy. Dia mandeha natao an-trano. Dia nandondona. Za mantsy fa le olona. Ka mivovo le alika tokotany. Ozy le alika. Dia mandondona. Dia mivovo ihany ny alika. Dia nanontany ny ramatoa, izy zao hoe. Dia mivovo le alika. Izy zao hoe, ny alika nareo hoe, ny alika nareo hoe. Izy zao hoe, ny alika nareo hoe. Ka matahotra alika loatra izy dia afatiny hoe izy amoa ianao. Avy anao sany va desety. Antanio aza lalika no zahanareo fa fataro tsara izy amoa miteny. Ka za ndre mandeha nandondona. Izy zao za ihany ho ihany. Avy dia nisokafa madama mivaravarana. Tsy marina ve izany zavatra mahafantatra azy izy? Vadika. Fa ianao zany, oh Dio, izy zao e, za ihany, za iza.
fantatra ve izy fa zay toko le Andriamanitra vao miantso izy hoe zay ihany ny ondriko mihaino ny feoko ary izy manaraka zay ny ondry zay mana qualité tsara ny ondry dia izy mani foana tsy mahay afa-tsy mani izy kalitao zany fa veny raharahatra iny zany tsara ny kalitao satria tsy fantany mihitsy makaiza ary tsy fantany ny avaiza ohatra ny Christophe Colomb anao découverte izy deo no tsy fantany izy ho aiza Christophe Colomb andeha izy ho aiza ianao tsy fantany tonga avany izy eo no tsy fantany aiza izy ary zany ny ondry tsy fantany ho aiza izy ary rehefa tonga tsy fantany hoe aiza izy io mila inona izy mpiandry tsara ka ny ondry ihany no sambatra rehefa ondry izy fa ny alika tsy sambatra raha manao ondry izy fa ny ondry ihany no sambatra amin'ny mahaondry azy satria misy mikarakara izy ary rehefa ondry ny kristianao manana mpikarakara ianao ary avery ianao tadiaviny ianao zay ny ondry ny Kristy ka eto zany ambarany amintsika ny atao hoe afantatra anaran'Andriamanitra dia hoana afantatra le Andriamanitra ka ny ondry rehefa miteny tompoko ny mpiandry ondry fantatry ny ao amin'ny Jaona 10 manazava zany ny ondry mihaino inona mihaino ny feony ary mitarika azy io ny ondry no tsy manoatra ny ondritsika malagasy ahoana atosika ataotra zany ny ondry ny matsy ondry be dehibe ao tomasinao misy eo atosika dia rehefa dia indehana makary dia makary fa ny ondry tokoa amin'ny baiboly eo mandeha mitandry ondry dia manao dia manina fotsiny manaraka dolo fotsiny mpanaraka fotsiny ny ondry zany qualité tsara ny ondry zany mpanaraka izy ny arahany dia mpiandry tsara arahany ny anankiray faharoa koa fantatra amin'ny feony nisy mpiandry ondry anankiray vangina missionnaire tozy ny missionnaire taminy hoe za mba tia hanitra ny fanaonareo fa misiko nareo ozy izy dia manaraka ny ondry mahataovy kely mba jereko izy tamin'ny dolo ny ondry rehetrarehetra vily ikavana dolodolo mijanona tao aloha dia averendreo hoe tamin'ireny olo rehetrarehetra vilindreny olo rehetra ndia mba handramako ozy izy dia nanandrany nandositra dolo ny ondry rehetrarehetra ny ondry mahalalan'inona mpiandry azy ny ondry mahalalany mpiandry azy ary manaraka azy fantatrao ve ny mpiandrinao Jesosy aloha ny tena mpiandry tsara fantatrao ve zany fa tsy le pasitera aloha ndresako amin'izany fantatrao hoe mpiandry tsara anao zay tovoko ny tena izy dia mahafantatra an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy izy andray moa Jesosy teo le Andriamanitra inona io naniraka an'zanany Andriamanitra fitiavana zany izy nazantsika azy satria tia ny zanany Jesosy dia hoana meny azy ny zavatra tsy fantany nampiseho azy ninona ny zavatra tsy fantany nahita fitiavana izy zany ino noentiny amin'izy any amin'ny hafa inona zany noentiny fitiavana ka Andriamanitra fitiavana no hitanao ilay tokana sady marina maninona maniraka ho anao ny zanany zay ny fitiavana dia Andriamanitra ray zay fantatrao ve izay Andriamanitra tianao tsika mihevitra n'Andriamanitra le Andriamanitra masika koa izy le olona anankiray zay hoe nareo izy tena sasa naona ny sasa nareo samy angona foana isan'andro maninona nareo tsy matahotra Andriamanitra ahoana zany tsy antanako an zay matahotra azy ny azo ny marina sa tsy marina tsy fantany masy le hoe matahotra n'Andriamanitra sady zany za matahotra Andriamanitra dia mahatoky an'Andriamanitra manaiky azy ary makato azy zay mahafantatra n'Andriamanitra ka nizy anino an' Jesosy Kristy dia mahatoky azy manaiky azy Romanina obolina toko fafiry zay toko fadimy ahitanareo an'izay zavatra zay ampiseho ny zavatra zany dia mazava amintsika ny atao hoe
lasa toko fatelo maraka fitadiko raha diso telo na dimy amin'ny bolana misy an'izay ny atao hoe matahotra an'Andriamanitra ka Andriamanitra tianao ny fantatrao fa tsy tsaranao amin'izao fotoana zao aloha ka tsy mahagaga raha tany ka tsy tiany olona tena ratsy be fa avelanao ihany koa izay safa hoe saiko sy lafaka nodiko maninona mahita ny ratsy anina ambinina tsy hoe manambina azy Andriamanitra koa fa tsy mikitika azy izy aloha no ny famindrapony andro-pahasoavana no andro fakasitrahana menombrana ka tonga ny olana iny hitady ny famonjena ny tadiavina fa tsy ny andositra n'Andriamanitra atahotr'Andriamanitra mpandositra ny tadiavina amin'ny fotoana io zay mahatonga ny torotenytika tsy toroteny mampandositra raha lalàna no entinareo mampandositra io lalàna io fahasoavana miantso anao kosa amin'inona amin'izany fahasoavana zany ary efa atsony le fahasoavana tonga dia manatinao ary maefa amin'ny fahasoavan'Andriamanitra miantso antsika toy zany milaza ny fitiavan'Andriamanitra amin'ny fahasoavana zany hitany tsara maharatsy anao hitany mahavery anao ary ny tena olantsika tsika zay marary ka tsaboina tsika zay maditra ka ho atsaraina fa tsika zay maty ka mila inona fiainana mba takatra reo zany lazaiko zany tsy nataon'Andriamanitra ho atsaraina ianao satria hoe ratsy ka ho atsaraina marina fa ratsy ianao fa tsy zay ny ilainao fa natsarana anao marary kosa ianao tsy mampinatsony marary fa tsy zay ny tena olanao tsy marary ianao tsaboinao dia vita io e fa maty ianao tsy izy azo atao aminao fa izy ny amelona anao zay le fitiavan'Andriamanitra anangana antsika amin'inona amin'ny maty dia jerevy tsara nalazainy teo hoe ahafantarana an' Jesosy ka inona atao hoe fiainana mandrakizay zany dia manambarany amin'inona ny anaran'Andriamanitra Andriamanitra zay tena tianao ary Jesosy Kristy kosa mba ahoana Jesosy Kristy inona atao hoe Jesosy Jesosy inona atao hoe Jesosy Yeshua teny gisy teny hébreu fotsiny io zay afatao tsy teny gasy fotsiny Jesosy ondreo izy ny katolika Jesu ondreo izy ny protestant amin'izao fotoana zao Jesu tsy protestant akoraha protestant zany amin'izao fotoana zao fa anao vaovana anarany io fa ny ao ambadika ny tena tiany ambara dia ny anarany hoe Jehova mamonjy ny anarany ny anatao hoe Jehova fa izy namonjy fa iny atao hoe any anatao hoe Jesosy fa izy no aninona amonjy ny olony amin'inona amin'ny aretiny ve amin'ny olany ve amin'ny fahasahiranany ve tsia fa amin'inona amin'ny le olana tena olany dia ny otany iotany io ny olany olombelona fa tsy ny aretiny ara-panahy zao ohatra tsy inona koa tsy natao hoe tsy fahavitany le manao zavatra fa raha zany ampipiana ihany ny olona mety mahavita azy ao nefa higaga izy fa tsy nahavita indray rehefa avy eo maka ohatra aminareo ny amin'ny saumon tsy misy eto Madagasikara fa amin'ny tantara foana reo pasteur zay nanao inona nanao atsoina teo amin'ny fiainany fa za nisy hanao atsoina be lehibe teo amin'ny fiainako ny amin'ny saumon zany tsy tantaraiko le atsoina aloha fa avy dia tantaraiko ny amin'ny saumon rery ihany ny trondro mahavita maninona manao inona fiakarana amin'inona amin'ny rina saty zany amonjy amin'ny toerana anankiray mba anatody izy ao fa tonga amin'ny fotoana tsy maintsy manizy miakatra vita ny trondro hafa ve zany fa zao ny fitenin'io trondro io tilapia no entinao hiakatra any amin'ny anatody ihany hiakatra izy eo amin'izany tsy navita indray andro any rapitra tsy navita indray andro any zay foana ny fiteny tsy navita indray aho tsy navita indray aho tsy navita indray aho fa ny saumon nefany miezaka izy mbola tsy tafakatra izy mbola vitako ihany io anao izy a tafakatra izy ary manana inona indrindra ny saumon manana fahavalo indrindra ny saumon satria vao miakatra izy ho avy n'inona orsaka azy vera hohaniny izy iny sarotsika zanak'Andriamanitra hiakatra amin'ny zavatra impossible na vilaza azy ataony mahavitany eo menao ny hery avitana amin'izany meny le zavatra etika manao zany de hoe fahefana avy tao amin'izany fiainantsika koa meny atsika satria tsy maty tsika rehefa vovonjy fa efa velona n'inona andeha amin'izany fiainana zany raha mbola misy ny antenaina tokoa dia misy antonaina misy antony fiainantsika raha misy ny ainana matsy dia misy ny antenain'Andriamanitra ianao rehefa meny aina ianao velomina ianao dia io nisy atsika hoe Jesosy le Jehova hamonjy atsika
Jehova mpamonjy atsika manome inona izy fiainana mandrakizay. Andriamanitra reny mahavita an'izany Jehova mpamonjy azy. Fa izy koa dia Kristy. Fa tsy le Andriamanitra intsony izy fa ilay zanaka tonga ty ambony tany ho ny ran'Andriamanitra mamesy azy. Anina tsy maintsy maty teo amin'ny hazofijaliana. Ka tsy maintsy maty izy nalatsaka ny rany mba voalohany inona tambony hitanao. Ka voalohany kosa ny tambony hitanao afaka ianao. Dia ny tantara anankiray tamin'izay fotoan'izay eo amin'ny rangahy anankiray izay izay tantaraina tao am-piangona tantaran'ilay rangahy anankiray izay teo hoe izy roa lahy ireo mifankahazo tsara. Dia hatramin'ny vazaza hatramin'ny lehibe. Dia anankiray tsy mba mianatra mihitsy sy ny anankiray satria fianarana ka lasa magistrany anankiray. Ny anankiray tsy hanasa. Dia nao adalàna izandrolahy anankiray tao tanàna zany dia tratra izy azon'ny pôlisy dia tsaraina. Izy nefa mpitsara azy le namany. Dia mandrimandry ny sainy hoe sy namandraka janandrisara izay. Zay izy namandrisara ngambo hanao ratsy izy fa hanao izay metimety ngamba mba ataony amiko. Izay valiny tena valitsirana niny valin'ino ty fitsarana zany. Dia meloka ary sazy faratapony. Ankina le rangahy taminy hoe ahoana zany ve miteny sakaiza? Zany ve ny sakaiza tompoko? Tsy samy teny izy fa omponina n'inona votony fony. Ary inona tsy maintsy manefa vola bebe fa raha zany midratra 20 taona. Tsy manam-bola akory izy tsy inona. Tsy maintsy aninona anefa n'inona 20 taona. Entina amin'izay zany ho any amin'izy ho any amin'ny prison amin'izay. Toy izy le mpitsara matsin'ilay mpitarika azy hoe asevy makaty kely mizy aloha. Dia tonga ty le naman'le risara zany tonga ty. Hoy izy taminy hoe zaho sakaizanao fa inao teo aloha raha mpitsaranao. Aza mpitsara marina meloka inao. Fa zao kosa dia inona dia atsoroko aminao fa ianao amin'izao fotoana izao dia sakaizako. Dia naka ino izy naka chèque izy. Solafana vola anefao n'inona ny sazonao. Dia nitory-teny ato am-piangonana hoe o re olona izay le fitiavan'Andriamanitra antsika. Izy alain'rahany Jesosy Kristy ary inona ry le chèque. Ka raha tsy niraisin'le rangahy dia nahoana? Ahoana? Ka ataoko aminareo ohatra fotsiny hoe manjary verindray mba noty kely etiko raha rovitiko asaiko rovitiko izy hoe rovitiny le chèque dia ahoana? Tsy azo famonjena izy fa niraisiny izy iny ka afaka izy maimay baona. Dia mahatsindresa hoe raisy izay olona le chèque. Jesosy Kristy ny chèque-tsika amin'izao fotoana izao. Raisy le chèque. Dia ny ampitsin'iny anisy ramatoa tonga tany an-tranonay. Dia izy mantsy hoe pasteur aka le chèque aka le chèque aho izy izy. Chèque inona ozy le lazainao malika raisy le chèque io. Na iniaino izy apahany any. Mahaiza mahay miaino koa fa za manantena foana mahay manazava. Mpampianatra tsy mahay maninona aloha mahay manazava koa aloha izy. Tsy maintsy izay mihitsy fa mahay maninona koa anao mahay miaino. Fa tsy nanana chèque meko azy voatery ny truc tsara raha mpamonjena hoe zao ne tena olona le zao le olona rehefa mazava le zavatra. Zany zavatra mampiseho antsika ny hoe men'Andriamanitra antsika le chèque. Jesosy Kristy ilay Mesia maty teo amin'ny hazofijaliana. Jesosy Kristy no anarany. Izay tompoko no ilay filazantsara ka hoe ny Jaona toko fahatelo andiny faha 12 mamintina izany filazantsara rehetrarehetra zany hoe fato zao nitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very zay rehetra mihitsy fa neny fiainana mandrakizay. Ainareo amin'izay zany le tian'izay amara men'Andriamanitra fiainana satria Jesosy man'ilay fahefana hanomezana an'izany amintsika dia anomenina fiainana mandrakizay. Fa tsy tapitra treo ny tantara le olona ary amaran'izay nkaikaintsika zao dia tapatra eo amin'ny fotoana. Ahoana ny verentsika ny toko 10 toko 7 jereo ny andiny manaraka jerentsika eo. Inona ny fanazavantsika manomboka amin'ny andininy firy moa vaitsika teo fahavalo zao farany andiny fahavalo zany. Fa ny teny izay nomenao aho dia nomeko azy kosa ary noraisiny ka fantany marina tokoa fa avy taminao aho ary nino izy fa ianao
no naliraka men'Andriamanitra ny Jesosy ny fahefana hanome inona fiaina mandrakizay. Inona ary le fahefana azona fiaina mandrakizay? Ny anarany. Ka omba eo ny anarany. Inona nefa ny dikany anarany? Dia ny fitininy amin'ny andiny favalo hoe nomeko azy ninona ny teninao. Ny tenin'Andriamanitra toko ampy ary tsy azo ampiana. Io le mahana fahefana, io le anarana mitondra famonjena. Ambara tonga ninona io filazana hoe tenin'Andriamanitra, fahefana avy any amin'Andriamanitra izy io. Manome inona fiaina mandrakizay ka tsy maintsy naninona nambara toy ninona ny hatsarany, naseho ny hatsarany. Efa naseho ny hatsarany mena ny anarany. Vita ny anarany ay le tenin'Andriamanitra zany rehetra zany. Zay mahatonga anay rehetra eo mitahaka hoe andao mba hijery tsara zay amin'ny Baiboly re olona. Aleo ny Baiboly milaza antsika ny marina fa tsy ny lozika mena ao fa ny tenin'Andriamanitra ihany. Voazava amin'izany ny tenin'Andriamanitra dia inona mitranga amin'ny olona tompoko. Ary ny teny izay nomenao ahy dia hoana nomeko azy. Na vita ny asany Jesosy nomeny ny mpianany inona ny teny izay efa azo. Manao fitoniana ram-pamonjeny Jesosy ny zavatra efa azony. Tena filazany tsara menaniza amin'ny mpianatra. Mba ho azo mpianatra eo hoana ho ampitany amin'ny hafa. Fa tsy maintsy ambara tonga vitsivitsy vao afaka mizara amin'ny hafa ianao. Tsy maintsy nandre an'ilay inona ianao, ilay nomenanao ilay zavatra. Eninao iny zavatra iny, dia faharoa inona ny hitatsika eo? Dia raisinao izy. Raiso izay nydrenesinao. Tsy le seky teo koa no raisinareo fa sary izy. Raiso le teny. Mbola le teny zany resantsika zany, raiso le teny. Dia ninona faharoa, fahatelo? Dia ho fantatrao, hoana ny teniny. Ka fantany nandray izy, ka fantany marina tokoa fa avy taminao aho. Iza manjary fantatry le olona? Jesosy. Jesosy avy amin'Andriamanitra. Zay ny fantany amin'izao fotoana izao. Satria nomeko azy ny teny dia hoana noraisiny. Rehefa noraisiny io iny manjary fantany fa avy aiza Jesosy io, ny ray ny zanaka io avy any amin'ny ray tondrany azy io. Dia rehefa zany rehefa avy any aminao io dia ninona tonao amin'izay? Hoy ny teny Baiboly hoe fa zay rehetra nandray azy andraytsiny fa le hoe hoy ny teny Jesosy tamin'ny Nikodemosy, raha tsy ateraky indray nareo tsy mahazo maninona mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Nateraky izay, nateraky iza? Nateraky Andriamanitra. Iza nateraky Andriamanitra nateraky ny tenin'Andriamanitra. Inona miteraka atsika indray? Tsy ny tenin'Andriamanitra, dia ny tenin'Andriamanitra iny no maninona mitarika atsika. Ka rehefa azonao tsara ny tenin'Andriamanitra ka manatra ena vonina iaino fotsinao dia asa aminao ny tenin'Andriamanitra hiteraka anao indray zay ka inona ho fantatrao ninona ny fanjakan'Andriamanitra. Ny zavatra tsy fantatra toko tsy raisina, zavatra tsy fantatra tsy rosoana, fa tiana ho fantatrao zany ny amin'iza ny amin'izany atao hoe ilay hatsaran'Andriamanitra zany. Dia eo na ny teny faharoa indray amin'ny atao hoe tsy maintsy nateraky indray tsika voany dia hoe tsy maintsy nateraky ny rano sy ny fanahy vao mahazo maninona indray miditra. Tsy hiditra ianao raha tsy nahita, ary tsy nahita ianao raha tsy menanao ny tena ahitana azy. Zany lalan'izany tsy maintsy nizoranao nandre le tenin'Andriamanitra ka narisinao ny tenin'Andriamanitra dia hoe hoy ny Baiboly hoe ny finoana dia avy amin'inona? Avy amin'ny fandrenesana. Tokony hafantatra sy handrenao ary ny fandrenesana dia avy amin'inona? Avy amin'ny teniny amin'ny Kristy. Ny amin'ny Kristy amin'ny teny Grika mikasika ny amin'iza? Ny amin'ny Kristy, ilay Jesosy Kristy. Fantatrao zavatra dia rehefa fantatrao zany mazava aminao minonao fa niza ny afantatra zany mpamonjy aninona avetrany olona. Tsy maintsy mino ny olona. Zay mahatonga antsika tsy mitaky anao hoe décisionisme. Ao zany décisionisme zany mampanao zavatra, mampanao zavatra, mampanao zavatra. Raisy Jesosy, raisy amin'ny Jesosy. Ozy le raha mahatonaka izay hoe niasa be le pasteur eto fa tsisy nandray mpamonjy ny olona. Niasa be ona. Efa natao ny fomba rehetra hoe natao tatika, raisy Kristy, raisy Kristy, masina an'teo, tsisy nandray mpamonjy. Asan'izy daholo zany. Manipulation ataon'ny olona mbanina. Ary io toka azo atao mitao maniny fotsiny dia misy mandray mpamonjy ny rehefa avao. Maty hamonjy anao Kristy,
hitanao fa namaty ao jesosy maty tao amin'ny azy ianao nafa izany tsy hitomany rehefa avy eo be dehibe ny mampitomany aho misy olona zay tsy tia mihitsy le tu ne m'aimes pas qui a peur de voir quelqu'un qui pleure zahako mitomany foana fa gahy mikely misy mitomany miaraka amiko loha apetra fa inao no nampitomany anareo tao ka inao mitomany ka zay fotsiny fa ny tenin'Andriamanitra zay edy ny fanahy miasa aminao jerevy mivokatra eto tokony ndanary maninona antika zany mitorin'inona zay zavatra nandidiko anareo io nandidiny io azony Jesosy amin'izy zay zavatra nandidiny zay avy any amin'ny rainy nampiteny tamin'izy tamin'ny mpianany izy nampitany zany io dia tenin'Andriamanitra tiny zany tonga ny mpianatra rehefa azo mpianatra io anjara mpianatra ray manina mizary zany amin'ny hafa indray ary zany ny anjarantsika dia mbola misy le ataontsika hoe fitohizana io tsika koa atao mpianany manina hitondrany amin'ny hafa kotsy rehefa avy eo zay mahatonga azy miandiny faharoapolo raha jerenao amin'izay ano fa dia misaotiko zany zavatra hoe efa lasa amin'ny fotoana topoko ao nandiny faharoapolo ao nany teniny efa tsy ho an'ny reto ihany no angatahako fa ho an'izao mino azy koa ka noho ny teniny ho atsika koa toko zany ten'Andriamanitra zany mba hompitory zay rehetra nandidin'Andriamanitra tsikisika ataovoko satria anisany efa nandraytsika sady natoky mahita ny tena mpamonjy ka nino azy amen. Miaty kely 10 minitra tsika tomboka dia avy avy eo amin'ny verina eto tsika ary hiatrika ny session fa 5:10 izay entiny pasteur Philippe Vigue amintsika sika tika hoe mitory amin'ny firetam-po.